Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Tsy andry am-piadanana, tantara mitohy nosoratan'i Mamenosoa. Ireo hamelona ny tantara. Ny Ony sy Daniela. Miaraka amin'i Alain, Falimanana ary Gaston. Mpanatontosa. Gaston Randriamanana. Allô, Miora? Alefako any amin-dry ny sariko dia teneno raha ohatra ka misy tokony mbola ovaina na ampiana. Sao mantsy tsikaritry ny olona hoe setra a! Alefaso izao ary sao dia misy miditra indray ato amiko e! Valio izao dia izao fa sao dia tara a! Efa eto koa ilay fiara hitondra ahy. Ok ary e! Any indray izany fiovana! Tena lasa vazaha ilay olon-tiako marina a! Tsy misy kianina ka! Ndraso aloha antsoina haingana. Allô? Mety kia! Tena vazaha elah! Ka ho avy aho zany a! Cousin ndry aho sao dia adino a! Eny lesy e! An! Fa iza izany olona miresaka amin'ny malalako izany? Yvon. Yvon an? Le cousin-ko any an-dafy. Hum! Ary mbola tsy noteneninao ahy mihitsy ny fisian'izany an! Ka tsy nampoiziko anaty andrarako tsinona iziko. Za koa aza mba gaga hoe efa eto Madagasikara hono izy. Dia efa miomàna ary fa olona manan-kaja ny vahinintsika ko. Eshee, aza manasaro-javatra re fa izay eo no nalamina. Aa, miomàna amin'izay fa tara eo ange e! Asaivo mankaty felana dia mandehana ianao ka. Zany ka tokony tsy ho hitanao raha tsy efa hivoaka isika e! Eny e, izay ary e! Lasa fa ataovy tsara be ianao a! Vita ve ry Miora? Hay ndry efa vita. Oay e! Ndry aza tena efa tsy fantatra hoe gasy mihitsy. Hay e! Nahay naka vady aloha Dina e! Izany anjely izany no tsy hitako. Mba amboary kely akia ny voloko fa tsy tazako ny ao aoriana ao sao misy voakitika. Ao e! Mety be akia! Ao, ao aloha apetako ny kavina sy ny rojon-dry e! Ao ary e! Zay! Jereo fitaratra amin'izay anie ndry e! Oay e! Tena mety tokoa e! Ie, tsara be mihitsy! Hay, efa miantso akia ny sofera fa ndao amin'izay a! Hum, iny koa iny Dina fa tamy. Oay e! Andray izany hakantonao ry Miora! Tsy diso safidy mihitsy ary Felana e! Ie, aa, fa miandry aloha ny olona fa andao ka! Ah, azafady kely aloha e. Eh, ah, DJ, ataovy moramora aloha ny zava-maneno e. Zao e, alohan'ny hanapahana ny gâteau dia tsara angamba raha milaza momba azy ny cousin sy ny cousine rehetra. Sao mantsy hifandona eny an-dalana eny ka tsy mifankahalala akory. Dia atomboko amiko ary aloha e. Za no Dina Ramanalina, nampiakatra an'i Miora ho vadiko, hitanareo androany io e! Ie, dia za kosa no Felana Ramanalina, anabavin'i Dina. Za indray no Miora Harisoa, vady nakarin'i Dina androany. Aiza daholo e! Za kosa no hany tokana havan'i Miora. Zanaky ny mpirahavavy izay ary Yvon Harijaona no anarako. Eh dia faly mahafantatra anao aho izany ry valy a! Tena iseko ity fa tsy diso mihitsy ny eritreritro. Tandremo ampijalianao ny anabaviko a! Dina efa vita ny any ity azy mandrakizay ry Yvon a! Aza manasa efa. tiako Miora ary tsy hampijaly azy aho na oviana na oviana. Dia mitohy ny lanonana e! Alefaso amin'izay zava-maneno DJ a! Mandritra izany dia iarahanay sy Tiana manapaka ity mofomamy ity. Tsara tarehy toa an'i Miora ihany ilay anadahiny a! Jereo anie fa aty amiko ihany ny masony e! Mba tian-dry angaha akia io anadahiko io? Jereo nefa tsy mipi-maso mihitsy izy mijery an-dry e! Ndry koa manao izay hahamenatra ka! Inona mahamenatra amin'izany e? Ha! Iny ndry fa tany. Avelako eo aloha nareo e. Miora, aza ilozana akia a! Mangingina dia izany a! Felana moa? Ie, ary mahatadidy ianao izany a! Zazavavy tsara tarehy ohatran'ity izao ve dia ho adino ny anarany? Ianao koa manao izay hahamenatra ahy ka! Oay e! Jereo fa vao mainka ndry tsara tarehy rehefa boramena. Tairo mba ho enti mandihy io zandriko io raha Yvon a! Ndao akia f'efa nahazo alalana aho, ndao. Tsy mangina ve ny malalako hilaozako hiasa izao? Izany re ny manambady ry malala a! Ferana koa tsy azo tanina fa maika hifindra aty Antananarivo ko. Tsy manina akia fa efa ato an-trano koa nge aho izao e! Ay, dia antsoy aho raha misy ilanao ahy a! Hum. Zay, bisous malalako. Bisous. Ary mazotoa ianao. Ary mody haingana rehefa mirava an! Eny re e! Ary aleo aloha antsoy ny setra e! Efa hitako lasa ny alika ndry. Ary midira rehefa any ambadika fa tsy miverina eo iny raha tsy hariva e! Ka vohay ny varavarana sao dia misy mahatsikaritra ka loza ka! Midira re fa tsy misy olona ato e! Saha maty mihitsy ndry ity ka. Hum. Tonga ny fotoana izao ry Setra a. Eh, arahabaina aloha fa nahazo tokantrano. Io indray ianao. Aleo ihany ange dia atao ny opéra e. Andao elah atoroko ny lalantsara sy ny efitra fatorianay ary. Eh, mety mihitsy izany fa andao. Hum, ity ny efitranonay an. Hum. Dia etsy nareo no miditra fa tsy maneno na voadona aza. Ah! Luxe be ato izany Aza e! maika ialahy fa honina ato raha mety ny tapany e! Dia aiza ny lalana mivoaka ankoatran'io? Hum, eto indray ny fivoahana raha misy loza. Tsy mihodina be ve io? Aleo jerena mihitsy e! Hitanao, midina amin'ity totohatra kely ity an, dia mivoaka any am-bavahady atsinanana avy hatrany. Sady tsy misy hahita satria takon'ireo manga ireo. Efa hainga-tsenjery ange izy izany e! Aza mivoaka avy hatrany fa mifeno ao anaty manga ao nareo mandra-pilamina sao sanatria misy ny tampoka a! Dia aza adinoina ny manimpy an'ilay henan'i Bobby a! Ok chef, mazava. Andao amin'izay ry chérie hatory fa tena reraka be ne aza izany e. Matoria indray fa hamita an'ireto asa ireto vetivety aho aloha ka. Ary azo ela be ary an. Ah. Efa tsy misy farany koa ity asa ity ko. Ah. Aleo tokoa rangaha hatory ka. Mangatsiaka eo izay miora. Huh, efa maty daholo ny jiro ety an-tokotany. Alao atsipy avy hatrany aloha ity pozin'alika ity mba hahamora ny fidirana. Io fa resy tory Dina. Tsy fantany fa nasiako fampatoriana ny rano fisotrony mba tsy handrenesany fanaintainana amin'ny famonoana azy. Eh, sery Dina e! Aleo hiala amin'izay fa efa ho avy izay ny malalako. Aza mihetsika! Za ihany ity ry Setra a! Io ampandriana io tonga dia vitao haingana. Mandàna mankeo akaiky ndry amin'izay ohatran'ny hoe miara voadaroka. Haingana ary e! Daroka aloha ny an'lah ry Dina fa mangalatra ny malalako. Tena voa tamin'ny lohany nefa toa tsy nigiaka akory. Hitanao ity ry Miora? Tsara tarehy a! 50 alina ariary no nividianako azy. Aa, tsy te hijery aho fa ataovy haingana e! Ka nataoko an-dry ange ity fa tsy ho an'i Dina e! Setra Hum? Fa adala ve ianao e? Adala ahoana? Inona sao misy mandre eo ka? Adala be mihitsy. Ary aza mihetsika mahery fa tonga dia trobarako alohan'ny fotoana an! Setra! Inona Setra? Aza vonoinao ahy e! Ento anao daholo ny vola izay tianao na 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 hatramin'ny fiara aza fa avelao re aho! Mirediredy. Sokafy tsara ny sofina alohan'ny vavaka farany. Felana no tiako fa tsy anao efa sisan'olona io. An? Izany hoa? Ka mba hampalalaka ny fiarahanay dia tsy maintsy ajedako ianao. Aza vonoina re fa tanterahiko avokoa izay tianao e. Rehefa felana no tianao dia omeko azy ianao na mafy amiko aza izany. Ahitsio kely ny teninao a. Tsy hoe omenao azy aho fa efa ataonany maro no tiako sady tia ahy felana. Ny fananana indray rehefa maty daholo nareo. Nareo roa izany dia mazava ho azy fa anay tsy misy pentina ireo. Ary aiza ary ianao izany? Tsy vanona ianao e! Mpamadika tsy mendrika ho velona akory! Vono Ah! Ambony ny vava a! Hay kely aina! Hum! Tsy hendron'antsy indray mandeha dia nilofika. Ary aleo fafazana an'ity asidra ity ny mason'ireo mba tsy ho tazan'ny dokotera hanao fizahana ny razana. Aleo fafana tsara koa ny varavarana voakasiko sao dia mba hanahirana raha misy dian-tanako. Zay kosa ka. Ialao amizay ry setra fa any hatrany mahita ny tohiny. Velona. Mody tsy mahalala. Hum? Fa iza moa ianao azafady? Velona. Tena tsy fantatrao tokoa ve ahy e? Aa, tena tsy fantatro. Ah, indray ry Felana. Hitako ihany ianao. Efa roa volana nikarohako anao ary hay hitako ihany. Fa adala ve ianao e? Ianao aza tsy fantatro akory. Setra ry ity e! Ny malalanao. Setra? Eny hoa Setra. Setra tokoa ve ianao e? Izy indrindra ry malalako a! Malalanao ahoana e an? Mihevitra angaha ianao fa mora tamiko ny nandosiranao ahy tamin'ny namoizako ny reniko? Aa, mbay tany ianao ka! Hum, avelao ry ahy mba hanazava e! Aa, efa mazava be izao e! Herintaona be izao nitadiavako anao tompokolahy. Nigohako ranomaso isan'alina. Hitako ianao ankehitriny ka sokafy tsara ny sofinao Andriamatoa. Mba ialao ialao ary Felana a! Mbola tsy miova ange ny fitiavako anao e. Mitonatonana. Izao ora ahitako anao izao no ora hanadinoako anao tanteraka. Ka misaotra fa afaka ny gadrako. Maivana ny fahoriako fa misaotra nanampy ahy hanadino anao tanteraka. Tsia Felana a! Tiako ianao ka tsy avelako handositra intsony. Mora koa kah ny nahazo ahy tany ampitan-dranomasina tany aminao. Ah, ok izay fa maika aho kah. Tsy mora ny mieritreritra fa any ilay malalako, tsy nahita na nahalala an'izay nalehako akory. Nefa dia tao anaty fahoriana ilany ahy indrindra no voatery nilaozako izy noho ny fianarana. Ka efa taloha izany fa samia manana ny lalany e. Mbola tia ary tsy nanan'olon-kafa ankoatra anao aho ry Felana a! Dia ho sahinao ve ny hanosy ny voadintsika rako an? Fa angaha raha mandohalika ianao ry Setra dia mieritreritra hoe hino anao aho? Ny lalanao zorina fa diso adiresy ianao. Ary mitsangàna fa mahamenatr'olona ka! Felana, rehefa tsy hino ahy ianao dia andao hitaona amin'ny zokinao aho hangataka anao izao dia izao. Olo-marina sy manan-tsaina Dina ka mino aho fa handray ny fonako nandao anareo tampoka tao anatin'ny mafy. Aza adalainao ny lohako e! Tsy hitondra anao ho any izany aho. Veloma mandrakizay. Humm, tsy maintsy manaraka anao aho anio na aiza na aiza alehanao Felana a! Hiantsoako polisy ianao raha mbola mafy loha manaraka ahy an! Mampitandrina anao aho izay. Ah, vao mainka tiako raha izany fa ataovy. Satriko indrindra raha gadra noho ny fitiavako anao ary malalako a! Satriko mihitsy. Natolotra anao teo. Tsy andry am-piadanana. Tantara mitohy, nosoratan'i Mamenosoa. Ireo namelona ny tantara. Ny Ony sy Daniela. Miaraka amin'i Alain, Falimanana ary Gaston. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina.